Madagascar, évolution immobilier, un avenir sûr, investir, bâtir pour le futur. Un avenir sûr avec MEI et le JT. Geekom, notre compétence à votre service. Géotechnologie Avlind, Miarakamni Geekom assigne le JT. Tanasi Reality, la qualité à petit prix. Yedo fanaka manarapentra sy amin'ny endriny miavaka ao amin'ny tendance reality miaraka amin'ny logité. Lexi, vao mandray ianao dia ity. Ny vavao nisoratana tamin'ny Lexi no entina aminao eto amin'ny logité. Fa miaravanao indray amin'izao takarivan'ny zoma fa 5/10 ny volana septambra izao tonga soa tao anatin'ny le JT izay sy iaina nirina raha tsy mazava no anolotra izany aminao. Miarabanao jery dia miarabantsika mpanaraka ny le JT ihany koa dia manasa anareo anjoy hatramin'ny farany fampalalombaovao eto amin'ny Trimine. Ao anatin'ny tampafarotsika no anaraka ireo zanam-pandarana izay efa mahazatra anao tsisy aloha ny vahiny raha ho an'ny androany fa avy hatrany dia anaraka ny actu. Ny mikasika ny fianam-pirenena no isantarantsika izany. Naneho ny hevo momba ny raharaham-pirenena androany ireo manam-pahaizana manokana momba ny fifidianana eto Madagasikara. Isy krizy vaovao indray raha ny hevitra izy ireo raha tsy voavahan'ny olana momba ny fananganana ny fitsarana avo mialohan'ny 5/20 janoary izao. Tsy fantatra intsony na mbola tafajanona ao anatin'ny vanim-potoana ny tetezamita no misy ny fitondrana kehitriny na efa tafiditra ao anatin'ny repoblika fahefatra raha ny fanazavana ireo manam-pahaizana manokana momba ny fifidianana eto Madagasikara mahakasika ny zava-misy ankehitriny eto amin'ny firenena. Tokony hazavain'ny filoham-pirenena sy ireo tompony andraikitra ambony eto amin'ny firenena ny momba io resaka io raha ny hevitra izy ireo satria maro ankehitriny ny fandikana ny lalam-panorenana ataony ny mpitondra. Ohatra akaiky amin'izany izao ny momba ny fananganana ny fitsarana avo na ny haute cour de justice izay tokony hatsangana alohan'ny 5/20 janoary nefa hatramin'izao mbola tsy misy tokontany ny momba azy ity. Ny ao amin'ny fananganana ny antenimerandoholona no mbola olana hatramin'izao. Miankina amin'ny fifidianana ben'ny tanàna tsinona no ahafahana manangana ny antenimerandoholona. Fifidianana ben'ny tanàna sy ny mpanolontsainy izay tsy mbola misy tokontany hatramin'izao no sady tsy ho azo atao intsony ratsy amin'ny vanim-potoana ny fifidianana amin'ny taona ho avy indray. Azo ny fikambanana sy olontsotra tao anefa no mametraka fangatahana ampiatoana ny filohan'ny repoblika amin'ny asany raha toa ka tsy tafatsangana ao alohan'ny io daty io ny fitsarana avo ka izay no hiteraka krizy vaovao hafa indray ary ampitombo ny olana efa misy eto Madagasikara. Ho avy indray izay zavatra iray izany a filazana fa hoe tsy nanaraka lalam-panorenana ny filoham-pirenena ka tadiavina ny analana anazy eo amin'ny toerana satria tsy nanaraka ny lalam-panorenana izy ka sao de zao de efa tsara vahana zany olana rehetrarehetra izany zany. Dieny izao dia tokony hiroso amin'ny fikarakarana ny fifidianana ben'ny tanàna sy ny mpanolontsainy ary ireo rafitra hitsinjaram-pahefana ny fanjakana. Ambonin'izay dia tokony hisy ny dinika hifanaovan'ny fitondram-panjakana amin'ireo hery velona rehetra eto amin'ny firenena mba hisian'ny fifanarahana politika ahafahana mananga ny fitsarana ambony io na dia tsy mbola afaka mahamomeny solotenany aza ny loholona mba hialana amin'izay mety ho krizy vaovao indray momba ity resaka ity. Milafin'ny fampianarana avy hatrany androany no nitanterahana ny délibération ho an'ny fanadinana bakalorea. Androany tokoa no natao ny fanapahana ny salanisa farany ambany ahafahana afaka amin'izay fanadinam-panjakana bakalorea izay. Raha mpidy izany no ivaly ity fanadinam-panjakana bakalorea ity. Azo lazaina ho tsara ihany ny vokam-panadinana bakalorea raha ho an'ny eto Antananarivo manokana hoy ny tatitry ny talen'ny ofisim-pirenena momba ny bakalorea eto amintsika. Manaporofo izany ohatra ny antotanisa izay nomeny isaky ny sokajy mandrafitra ny fampianarana ankapobeny. Manodidina ny 70% ny tahapahafahana ho an'ny seria 1, 70% eo kosa ny an'ny seria 2, 20% ny an'ny série C ary 80% ny tahapahafahana ho an'ny série D. Oharina amin'ny vokam-panadinana tamin'ny herintaona, misy ny série sasany no latsaka kely, misy ihany koa nefa no niakatra raha ny fanazavana avy amin'ny talen'ny ofisim-pirenena momba ny bakalorea hatrany. Ny pourcentage raha amin'ny enseignement général mahatratra eo amin'ny 37.97%. Dia raha ny amin'ny teknika indray amin'ny akapobeny teknika dia natratra
57,59%. Azo tarafana ny faripahaizan'ny tanora malagasy ny voka panadina mpanjakana toy izao ho an'ity taona 2024 ity, mitotaly 13 eo ny isan'ny mpianatra nahazo ny mention très bien, 3,5 ny nahazo ny mention bien ary mahatratra 17,74 kosa ny mpianatra nahazo ny mention assez bien. Mbola mijanona ho an'Antananarivo ihany aloha ireo vokatr'ireo satria tsy mbola nahavita deliberation avokoa ny ankamaroan'ny mpampianatra ny tsara ny taratasim-panadinana manerana ny nosy tamin'ny fotoana izay niresahanay tamin'ny talen'ny ofisy pirenena momba ny bakalorea teny Ankatso. Zay angamba dia fahazotika tarafana hoe misy izany tena mpianatra tena mahay amin'ireo ary mahafieratsika gasy izany ary raha mahalala mihitsy angefa rehefa tsika gasy na dia mandeha ny velany ary maharaka tsara rehefa hitanao hoe manana niveau le mpianatra. Na dia mijanona ho tsy ambaratelo an'ny ofisy pirenena momba ny bakalorea sy ho an'ny mpampianatra izay nitsara ny taratasim-panadinana aza ny deliberation natao androany teny Ankatso dia nanome toky kosa ny tomponandraikitra fa hivaly rampitso avokoa ny bakalorea eto Madagasikara. Fa hivadika eo amin'ny lafin'ny fampandrosoana indray isika, tsy ny politika mpanjakana irery no ilana fanovana raha hitady fivoarana sy fampandrosoana fa mila fiovan'ny toe-tsaina raha nifanazavana ireo mpizaika momba ny fampandrosoana androany, ny fomba fandrarahana sy ny fomba fitantanana ary ny fomba fiarinkarena no isan'ny lesoka lehibe tsy hahafahan'i Madagasikara miala amin'ny fahantranatra amin'izao. Fomba iray hahafahana mahazo traikefa momba izany ny fifanankalozana amin'ny vahiny. Fanampim-panazavana. Ny isany mampiavaka an'ilay olona avy eto dia betsaka no avy any amin'ny firenena afrikana, izany hoe mitovitovy tontolo sy hodidina amin'ny Madagasikara. Dia ireo olona ho avy ireo nefa olona naompy tamin'ny zavatra nataony, dia ireo olona ireo afaka manampy be da be an'ilay olona mpanatrika izany amin'ny zavatra tiany atao, amin'ny hevitra tiany volavolaina sy ho atsangana. Eo amin'ny sehatra sosialy ndray kosa dia nisy ny marimaritra iraisana hateo amin'ny mpivarotra asa tanana any amin'ny komy izany sy ny anivon'ny kommune Antananarivo renivohitra etsan-daniny, dia mbola misy ihany koa ny raharaha mikasika ny mpivarotra amin'ny petite vitesse. Afaka manohy ny asa fivelomana isan'andro izany ireo mpivarotra asa tanana eny amin'ny komy, ny ampahantany sy ny varotan'izy ireo ihany no lanin'ny orinasa Seimad. Ankoatra izay dia ny tsena teny amin'ny petite vitesse no nahitana korotana androany. Fandaminana fa tsy fanalana ireo mpivarotra amin'ny toerana misy azy no ataon'ny tanànan' Antananarivo raha nambarany mpanolotsaina ny CUA androany. Fandaminana izay matetika miafaran'ny korontana foana nefa. Isan'izany ny olan'ireo mpanao asa tanana mivarotra etsy amin'ny tsenany koma 7 hektara. Ilain'ny orinasa CIMAD tompon'ny tany mantsy ny apahany amin'ny ho tany izay nindra amin'ireo mpivarotra tamin'ity orinasa ity nanomboka ny taona 70. 700 metatra toradro amin'ilay velaratany mirefy 1,000 metatra toradro ihany anefa no ilain'ity orinasa ity. Ka ny ambiny izay mirefy 700 metatra toradro no natokana ho an'ireo mpivarotra anohizany ny fitadiavany. Rehefa nanao fandaminana moa ny kommune dia nanaiky ny syndikan'ny mpivarotra miaraka tamin'ny ministera mpanao asa tanana, dia misy toerana efa eritreretina amindranan'ireo olona azy tafiditra anatin'ny 20 metatra hatramin'ny 70 metatra. Tsy mitsahatra mivarotra mihitsy izany mpivarotra izay voankasoka 20 metatra hatramin'ny 70 metatra io mandra-pavita ilay toerana amindrana azy. Vita ilay toerana amindrana azy dia mifindreny izy dia izay vao manao an'ilay asa amin'ilay toerana. Araka izany dia diso ny filazana fa alany eo amin'ny toerana misy azy amin'izao fotoana io ireo mpivarotra eny amin'ny komy. Mbola nanamafy izany ny delegen'ny tsena eny an-toerana androany. 20 metra amin'io no alany CIMAD dia anaovana parking. Fa ny sisa dia mipetraka ho azo ny mpivarotra ivarotana ihany izany. Izany hoe ilay voankasiky ny inona moa voankasiky ilay 20 metra iny izany somary mikisaka mianatsimo. Izay ilay zavatra fa tsisy problema. Mbola afaka manao ny asany sy ny fitadiavany andavanandro ihany noho izany ireo mpivarotra tsirairay miisa 500 etỳ an-toerana mandra-pitsangana ilay fotodrafitrasa vaovao andraisana azy ireo ka anesorana tanteraka azy ireo etỳ amin'ny komy. Atreto dia mbola milamindamin-dratsy ireo mpivarotra eny amin'ny komy raha toa ka rakotra mpitandro ny filaminana kosa tetỳ amin'ny tsenany petite vitesse androany. Mbola noho izay fandaminany CUA izay hatrany no anton'izany.
Treto dia olona mitazona trano fa izay fanalana ny 20 metatra izay no tena tsy mifandray amin'ireo mpivarotra eny amin'ny koma handrasana izany izay maromaritra iraisana izay. Fa hivadika eo amin'ny lafiny fandriampahalemana indray isika. Fanatsarana ny fifandraisana sy ny fomba fiasa amin'ny vahoaka sy ny andrim-panjakana ary ny ady amin'ny kolikoly izay izy no divina ho an'ny zandarimariam-pirenena eto amin'ny faritra-piadidiana Analamanga. Ao anatin'izay ihany koa dia napetraka ny asa fisorohana fa tsy fanenjehana ary afaka telo volana na latsaka izay mihitsy aza dia fa aza ombokatra izany. Faky ny ady eo amin'ireo jiolahy sy ireo mpitandro ny filaminany. Antony tao anatin'ny roa andro izay no nisian'ny fampiofanana ireo tompona andraikitra ambony rehetra izay misahana ny fitandronan'ny fandriampahalemana eto amin'ny faritra Analamanga na ireo tobim-paritry ny zandary. Tao anatin'izay roa andro izay no nanjinian'izy ireo sy nametrahan'ny tetika ady mba hanatsarana ny fitandronan'ny filaminana eto amin'ny firenena. Nisy noho izany ny vina izay napetraka tao anatin'izay fivoriana izay dia ny fanamafisany ny fisorohana ary ataon'izy ireo ny fanatsarana izany amin'ny alalan'ny fifampire sana sy ny fampianarana amin'ireo olona iarahan'ny zandarimaria miasa. Manarak'izay, ny fanavaozan'ny fiaraha-mientana amin'ny vahoaka mba ho tonga mpiara-monina ny roa tonta ka hisy ny fifampitokisana. Ny fahatelo, ny fiaraha-miasa eo amin'ny zandary sy ireo manam-pahefana sivily ary ny fanafoana na ny kolikoly eo amin'ny firenena. Ka iverina io fa rehefa manana lamina sy na plan d'action ny commandant de l'unité tsirairay ny fandrindra amin'ireto atao hoe directive na antsoina ihany koa atao hoe vina na vision moa izy ny fitenena sasany dia ho tanteraka reo anatin'ny telo volana mba ho hita ny tsirairay ho force préventive na ho hery fisorohana ny gendarmerie taonivo ny faritra Analamanga. Ery fiarovana na ery fisorohana ny zandarimariam-pirenena eto amin'ny faritra Analamanga ka izany no nahatonga izy ireo manatsara ireo paikady eo amin'ireo lafiny efatra ireo. Raha ny fanazavan'ny kolonela Ravoavy Zafisambatra, komandaon'ny groupement d'Analamanga, dia iezahan'izy ireo ny anatratra ireo vina izay napetraka ireo ao anatin'ny telo volana. Matetika amin'ny alina no iarahantsika mahafantatra fa misy ireo mpanao fisafoana. Amin'izao izany sady ampitombonany amin'ny alina ny efa tomboka mialoha ny fisafoana ka hita eny amin'ny lalana zany ary olona mpanao ny fisafoana reo ary atao hita reo ary misy koa moa reo manao fanamiana zay tsy ho fantatra manao fanamiana sivily zany mitrandraka an'ireo vaovao rehetra ahafahana miady amin'io tsy filaminana io. Tamin'ity andro ity koa no nampisehoany teo anivon'ny vondrin'ny zandarimariam-pirenena eo amin'ny faritra Analamanga ireo fitaovana izay entina manamafy ny efa misy eo am-pelatanany. Izany rehetra izany dia nataon'izy ireo hiadiana amin'ny tsy fandriampahalemana hatrany. Fa vaovao amin'ny ministeran'ny fiarovam-pirenena, zazavahoho miisa raika amby valopolo no naseho teo ambany fanevany zoma zany hoe androany teo tsy amin'ny regimenta ny andro sitohana na ny regiment d'appui et de soutien na ny rasa etsy ampahibe rehefa nanaraka fiofana nandritra ny 60 andro tany tampoketsa ary nandalo fisedrana ara-miaramila na ny feta formation élémentaire de toute arme mariky ny fampitana amin'ny fiainana sivily mankany amin'ny fiainana miaramila ny fanehoana ambany faneva toy izao ho an'ireo zazavao. Voantso hanao fanompoana tandrazana mandritry ny roa taona ireo zazavao izay paritaka any amin'ny kompanian'ny regimenta. Amin'ny lanonana miaramila toy izao dia misy ny fisafoana ny andian-tafika mialohan'ny fanehoana ny faneva ary nofaranana tamina matso notrony ny mpitsoka mozika an-tafika malagasy. Nanambara ny commandant-ty regimenta ity ny colonel Germain Théodore Emile nandritra ny lahateny izay nataony fa hisitraka ny adidy sy andraikitra mahamiaramila manomboka eto ireo zazavao ireo. Zava-dehibe ny fanajana ny fitsipifehezana izay fototra mampandroso ny regimenta. Fa hivadika kely any Mahajanga isika. Ny elo ny feo tao Mahajanga amin'ny fiainan'ny hazo sarobidy izay giazana ao amin'ny seranatsambo Mahajanga amin'izao fotoana. Tsy marina nefa izany raha ny fanazavany tompona andraikitra ny toerana. Miriorio ny atsao eto tampitanana ny Mahajanga ka hatrany andrenivohitra mahakasika ireo hazo palisondra miisa 57 sy 200 conteneur no giazina ao amin'ny seranatsambo. Nambara mantsy fa efa atsao intsony ireo azo ireo fa navoaka ny conteneur ka conteneur foana sisa no mipetraka ao an-toerana.
Nanamarina ny resaka mandeha io izay mpanao gazety ny maraina teo niaraka tamin'ireo tompona andraikitra ny fatseranana ny zavatra hita avao miditra ny vavahady dia ireo conteneur misy ireo azo avy hatrany no hita eo amin'ny manoloana tsy misy vaky izy ireo fa mitsilitsily akory azy ary mikatona sodiora mihitsiny ny varavarana Ambonio, ni brawan ireo polisy ny brawan doana no ao ambadika ka sarotra ihany ny amoana tsokisoky ireo azo Ireo rehetra ireo ny tompona andraikitra vaovao ny douane eto antoerana no ilazana fa vaovao tsy marina ireny nivoaka an-gazety ireny tsy nijanona teo fa niantso ireo mpandraharaha tompony azo ihany koa izahay mpanao gazety dia nifilohany groupement d'exportateur de bois de boueny eto Mahajanga Andriamatoa Rakotsobelina Live Nanamafy ity farany fa efatra taona izay tsy mbola nisy nivoaka teto ny entan'izy ireo fa miandry ny fahatsoram-pony ny mpitondra tsara marina araka ny hitantsika izao a ny selena mihitsy ny kontenera anay noho izay tsao mandeha isan'andro isan'andro izay voalohany lazaina fa misy bois de rose a ny entanay faharoa manaraka zany enina ihany koa ve hoe navoaka anay a dia hosoloana entana hafa ka averina etona zany fa ny entanay dia efa tao anatin'ny efa taona zay mbola atao port majongary mbola reo izy ireo misy kabla mihitsy misy plan douane misely azy ka tsara verifiena ary tsara marinina vaovao tahaka an'izany fa ny tsao lava ohatra an'izay foana ny anisan'ny nampikatso ny entanay a ary mbola mampikatso ny entanay hatramin'izao momba ireo azo ireo indrindra ny farany taona folo amby roa arivo no nanagazana azo ireo teto Mahajanga efa betsaka ny procedure natao andefasana azo ireo saingy misy sakana hatrany mizara roa mantsy ny hevitry ny avy any ambony ao ny manome alalana misy kosa nefa no mitsipaka izany ny tolokevitra farany voarainy hoe avoaka ireo entana havadika vokatra vita avao alefa saingy tsy mankasitraka io vahaolana io ireo mpandraharaha fa mikasika ny fitaterana an-dranomasina indray efa mahatratra an'arivo ny amin'izao fotoana ireo malagasy tantsambo Marika maneraka izao tontolo izao amin'ny manosy an'i Madagasikara dia isan'ny mitana andraikitra lehibe amin'ny fampandrosoana ny toekarena izy ireo miantoka ihany koa ny fivezivezena na ny olona na ny entana manoloana izay indrindra dia maro karazana ny seho anomezana vahana sy anamafisana ny fiarovana ny tantsambo ary ampiasana ny ranomasina amin'ny loza mety hitranga marihana fa androany no fankalazana ny andro iraisam-pirenena momba ny ranomasina sy ny tantsambo ho antsika eto Madagasikara dia tany moron-dava no natao ny fankalazana ka isan'ny niompana ny lohahevitra tamin'ity taom-pankalazana ity ny fisaorana sy ny fankasitrahana ny tantsambo firenena rehetra mikambana amin'ny vondrona iraisam-pirenena momba ny ranomasy na ny organisation maritime internationale izay antsoina ihany koa omi izay sampana iray ao anatin'ny firenena mikambana dia mankalaza ny andro iraisam-pirenena momba ny ranomasina sy ny tantsambo ka mampikambana feno ny Madagasikara dia mankalaza ny vaninandro io isika androany misy ny fiofanana manokana atolotra andro mpitondra botry lakana sy ireo fitaovana entina manao ny fitaterana andranomasina ao amin'ny faritra Menabe ka isorohana ny loza anarahana lalandava ireo fenitra iraisam-pirenena momba ny fitaterana andranomasina eo vaovao mikasika ny fiompiana indray ny fampiarana ny lalàna ihany no vahaolana amin'ny alatromby raha nyfanazavany ireo dokotera veterinera androany mbola ny fampiarana ny lalàna ihany koa no entina ampiroboroboana ny fiompiana eto Madagasikara mbola izay fampiarana ny lalàna izay ihany no isorohana ny loza mety ateraky ny fivarotana fanafody izay mahazo vahana ankehitriny hatramin'izao aloha dia tsy mbola nahitan'ny fanjakana vahaolana ny momba ny alatromby eto Madagasikara indrindra fa any amin'iny faritra atsimo iny izay afatesana olona mihitsy amin'izao fotoana isan'ny vahaolana raha ny fanazavan'ny olo afitra ny dokotera veterinera ny fiompiana omby amina toerana voaramaso toy ny ranitra ohatra mora ny fanamarinana ny taratasin'omby amin'izay ary ho mora tahaka izany ny fanaraha-maso ny fahasalaman'ireo biby ireo ankoatra izay dia misy ireo veterinera voasaringitra amin'ny raharaha alatromby isan'izany ohatra ny momba ireto taratasin'omby na ny fiche individuelle de bovide ireto taratasin'omby efa tsy tokony ampiasaina intsony nefa mbola misy mameno sy mandefa eny amin'ny dokotera veterinera ihany manampy izay ny fisandohan'ny olon-dratsy ny anaran'ireo tompona ndraiky mpanjakana eo anivon'ny distrika amin'ny FIB sy ireo veterinera manara-maso ny fahasalaman'ny omby tahaka izay zao no nitranga tamin'ny reto fiby ireto fisinanao azy sy fantatro mangalarina sonyanny
chef ny arrondissement mangalarina koa tsy misy ny fitombokony fitehan'ira sanitaire malty ny voray na lefa mail misy ny an'olona moa izy ka manahitana ilaza zay aminareo fa misy numéro de série io azo fantarina any prive national izy nanao an'izany ary ny veterinaira mitaraina entin'ny olafitra mino ahako fandrena ndraikiny a ny tompona andraikitra tsirairay avy. Eo andanin'izay dia miparitaka eto Madagasikara izao ny fanafodim-biby tsy manana fahazaondalana amidy eto Madagasikara. Misy amin'ireny fanafody ireny nefa no ampiasain'ny olona sasany ampatavy aingana ireo biby ompiana. Eo ankoatra izay ny fakan'ireo mpivarotra fanafody izay tsy mitsaha amin'ny tombo eto Madagasikara, tombony fotsiny ihany. Mpitady tombony fotsiny, vidy any velana izy ary arefatra dia amidiny aty roa arivo. Ary izay mijoroan'ny olafitra. Ary izay ny fahitanay mapotika amin'ny firenentsika. Ny panneau spéculation be dia be fa ny olona hoe batiseur zany hoe tena manangana an'ilay firenena manaja ny lalàna mametraka ny corps de métier tsirairay avy a mijery amin'ny hoe fanaraha-maso ny karazana fanafody miparitaka eto vitsy amintsika fa dia mifamely atoerana fotsiny eto. Ny fampiarana ny lalàna ihany no vahaolana raha ny fanazavany no lafitra nasionaly ny dokotera veterinera eto Madagasikara. Goragora ny fampiarany tompony andraikitra isanany tokony ny lalàna ka izay no mampitotongana ny sehatry ny fiompiana eto Madagasikara. Ankoatra izay dia ataony ny fanjakana tsinotsinona ny sehatry ny fiompiana. Ohatra amin'izany ny tsy fahampiany tetibola ho an'ny ministeran'ny fiompiana ka izay no tsy mahatafarina ity sehatra ity mihitsy. Zay no mikasika n'iny mbola ijanonao anatin'izay sehatry ny fahasalamana izay atrany isika fa nivony olona indray. Mia matanjaka ny otrika retina amin'izao fotoana izao raha ny fanazavana ireo manam-pahaizana manokana momba ny fahasalamana tsy sitrana ary mety mahafaty mihitsy ireo otrika retina ireo. Maro ny antony raha ny fanazavana izy ireo izay indrindra no anomezan'ny Institut Pasteur fiofanana ho an'ny mpitsabo amin'izao fotoana izao. Iray amin'ireo tsy mikaretina miteraka aretina maro ny bakteria. Isan'izany ny aretina any amin'ny tsinay, ny ao amin'ny tratra ary ny meningite. Hita ho somary memafa nefa ny bakteria ankehitriny ka miteraka fahafatesan'ireo marary matetika. Ny marimarina koa dia tsy voafen'ireo mpitsabo sy siantifika ankehitriny intsony ireo bakteria sy izay tokony ho fanafody adina aminy. Ho fampahafantarina ireo bakteria sy ho fianarana izay fanafody tokony ho ampiasaina dia izy ny fifanina ahatra tapabolana izay hanomboka ny 17 novambra avy izao eny amin'ny Institut Pasteur eny Avaradou. Ireo mpitsabo sy siantifika no iofana amin'izany ka manam-pahaizana manokana avy amin'ny Institut Pasteur avy any Paris sy Lille no izara ny traikefana. Manamafy an'ny asany, manamafy an'ny fahaizana moa izany. Izany hoe dia hoe ho ampianarina asa izany ilay teknika hiatrantsika hoe classique na conventionnel, izany hoe teknika tsotsotra momba ny bacteriologie fa ho ampianarina anazy koa teknika moderna kokoa fa izay azo ampiarina aty amin'ny continent africain sy aty Madagasikara. Manome tanana amin'ny fanatanterahana ity fifanina ity ny Orange Solidarité Madagasikara ka nisy androany ny fanaovatsoniny ny fiaraha-miasa ho amin'ny fanatosana izany teny amin'ny Institut Pasteur teny Avaradou. Raha kosa dia ny vavao avy any ivelany. Nitsidika ny tany Etazonia ny filoha ukrainianina androany. Ny fangatahana fanampiana momba ny fitaovam-piadiana no antondrian-tany. Tsy nanaiky ny hamatsy fitaovam-piadiana azy ireo nefa ny filoha amerikanina atreto. Anisan'ny antodian'ny filoha ukrainianina ao Amerika Avaratra ny fionana amin'ny filoha amerikanina Barack Obama. Ny aona ny rotonta ary ny fandraitanana tany an-toerana ho maly alakamisy. Fifandraisana izay midika ho fanohanan'ny Etazonia any Kiev ary fanohanana izay efa nandrasan'ny filoha ukrainianina Petro Poroshenko raha teo. Nanameloka mafy ny fitsabahan'ny Rosia ao Ukraina ny filoha amerikanina saingy nisafidy kosa ny vahaolana diplomatika. Notsindriny tamin'izany koa fa manohana tanteraka ny Ukraina ny fitondrana amerikanina. Anisan'ny voasanatrika ny fivorian'ny kongresy amerikanina maraina io ny filoha ukrainianina. Nangataka ny andefasan'ny Etazonia miaramila ao Ukraina ny tenany mba hiady amin'ireo mpioko izay tohanina ny firenena rosiana ao amin'ny ilan'ny atsinanan'ny Ukraina. Mila fitaovam-piadiana ny miaramilanay. Tena tsara ny fanomezana fitafiana sy solomaso mahita amin'ny alina ireo miaramila saingy tsy amin'ny alalan'ny fitafiana no ahazona ny fandresena hoy ny nambarany. Etsy an-daniny na dia nanaiky ny hanome fanampiana mitentina 5.4 tapitrisa dolara anampiana ny tafika ao Ukraina aza ny fitondrana amerikanina, atreto dia tsy mbola nieritreritra ny hamatsy fitaovam-piadiana ao an-toerana velively izy ireo. Izay no kasika n'iny handeha isetikelintsika ao anatin'ny dokam-barotra ivernetiany rehefa avy eo anaraka ireo zanam-pandaharana hatoa ny Globetrotter ny hoianao portrait ary ny tranga mpiaramonina rehefa eo ary.